Aiza ianao? Ilay fitiavantsika ro aleo ivanotanta. Ilay fitiavantsika ro efa tsy anjary. Ezaka natinanao aho manomboka androany, amizay tsy matsiaranao rehefa any aorinany. Ny fiainatsika ro tsika samy manana ny anjarany, de amizay tsika samy manana ny malala ye, samy manana ny malalany. Zay androantsika samy manana ny anjara, ny anjara tsy anjaranao mandrakzay. Tsy anao itsony lay toka ratsy zay sy nitokana sisa noany mba tavery fanody lasa tsy mbany ye. Tsikinao sisa noany souvenir fanao de lasa kanapidely. Tsy nitokana sisa noany mba tavery fanao de lasa tsy mbany ye. Tsikinao sisa noany souvenir fanao de lasa kanapidely. Ilay sy nitokana no atsarovako anao, fenao tsy niera fa tonga tenanao. Fa misaotra na fo niaraka tamiko, satria efa tsy anao tsony no mamiko. Na de zany aza nananao alahelo aho, fa efa levina ilay fitiavako anao. Ankehitriny efa noloka indray, ka tsiko raha izy nitokanako ratsy zay. Tsy nitokana sisa noany mba tavery fanao de lasa tsy mbany ye. Tsikinao sisa noany souvenir fanao de lasa kanapidely. Tsy nitokana sisa noany mba tavery fanao de lasa tsy mbany ye. Tsikinao sisa noany souvenir fanao de lasa kanapidely. Tamin'ireny ianao nieritreritra angamba niova tampoka nanadino ilay sakaiza mamy. Fiheverana olon-tsotra manam-pitiavana mandrakizay. Indrisy fa afa-nandoro ny lambany ka afa tsy hiverenana intsony. Izay nitokana sisa no tavela. Ilay fitiavako anao mety tsy hisy intsony, fa ny fitiavantsika tsy nahary kely, ka ianao efa niforona ka aleo ianao itony. Mety izay angamba no lahatsy ilay ray avao ambony fa androany aleo ianao itony, aleo ianao itony, aleo ianao itony. Atreo, atreo, aleo ianao itony mandrakizay, aleo ianao itony. Tsy nitokana no atsarovanay anao, fa aleo ianao itony. Tsy nitokana sisa noany mba tavery fanao de lasa tsy mbany ye. Tsikinao sisa noany souvenir fanao de lasa kanapidely. Tsy nitokana sisa noany mba tavery fanao de lasa tsy mbany ye. Tsikinao sisa noany souvenir fanao de lasa kanapidely.